Atolotry ny Tapa-pirohana Production ho anao izao. Boky mampidi-doza. Tantara mitohy nosoratan'i Voamboana Varongy. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Meva, Njaka Randria. Miaraka amin'i Nirina, Sylvia Randrianatoandro. Mandray feo, Hérode Razafindrazaka. Mandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Manatontosa, Tapa-pirohana. Andro fahatelo. Angaha dia tsy nijery lalana tokoa ialahy ry Setra no hoe nianjera? Solifatra teo amin'ny tohatra lesy ny tongotro dia nianjera aho. Fa niakaran'ny lahy tao ambony tao angaha soa rehefa lasa izay? Le tiako lesitra. Sao dia mbô tsy narary koa ary ialahy io fa fetsifetsy fotsiny. Lazao lesy izay marina. Tahaka izay koa aho tsy namorona an'izany. Marina raha ho amelan'ireto eto aho raha tsy afa-po amin'ny fanalana ahy reto. Kay, loza ihany koa ity mandainga ity kay. Tratran'ny marina ny akama dia tsy mahateny a! Eny e! Manja kosa aloha ilay sipa kely saingy ity tongony iray malemy sy ny tanany havia mivonkony ity no indro kely a! Ny tena fitiavana koa angaha moa ry Tiavy ny hijerena kilema izany e! Za ahoana Rasetra? Eh, aleo tsy miteny intsony fa ho vizana eo ireo. Ny saiko izao dia any amin'ilay fanandramana manaraka indray ko. Nefa ve dia ho atakalo vehivavy ny fahafinaretana azo avy amin'ny hakanton'ny natiora e? Hitsangatsangana sy hiala voly ange no nandehanana taty fa tsy hijery sipa e! Dia gaga ny sasany aho letsiko. Tena nahafinaritra tokoa letsy ry Toavina ilay toerana taty iny a! Maty antoka izay tsy nandeha. Voandro iray izay no lasa, fa mba handeha amin'izay kosa angamba lery rahampitso e! Asa ahoana ry Monsieur Setra a? Ohatray, toa mihenahena fotsiny le ty e! Hein? Reto koa miteny foana. Nefa toa misy feo mibitsibitsika amiko izany. Feo an'iza ary? Mamaky boky indray ny an'lah. Fa boky inona loatra letsy iny vakian'lah iny e? Hein? Aleo lesy tonga dia alaiko ahitantsika izay mahavariana azy ao e. Efa miteny an'lisany aho fa Boky saro-pady iny a! Taiza ry ty no nahitan'lah an'ity e? Eh, tsy iny lisany raha ilazako fa hitako teny amin'ny arabe letsy iny e! Fa nga moa ialahy mahay an'itony teny itony e? Abd latinina ve lesy dia tsy ho haiko? Tena hain'lah tokoa ve l'ty ireo sa sary fotsiny vakian'lah ty e? Vakio fotsiny fa aza ampiharina raha tsy te hahita loza ialahy a! Raha izao fonony ivelany izao fotsiny mantsy no jerena dia boky saro-pady tokoa ity na dia tsy mahay an'io teny vahiny io aza aho. Jereo fotsiny itony sary mampatahotra sy mahatsiravina itony ange e! Tena sary mampatahotra daholo tokoa lesy izy izany le. Hum, iny ny bokin'i Laka. Efa teneniny lesy. Tsy te hanonofy ratsy amin'io aho. Tena tsy mahita tory mihitsy anefa izy roalahy reto efa any amin'ny lanitra fahafito. Vao mitady ho rendrika dia ohatran'ny mahita zavatra ihany ny eritreritro. Sao dia mba misy zavatra hafahafa tokoa ary ao ambadik'izao fanandramana ataoko izao e. Izay indray ilay fambaran'ny fahatongavan'ilay fanahy. Lasa matahotra aho. Io mitsingevana amin'ny rindrina toy ny ramanavy lehibe io ve izany ilay miresaka amiko? Fa iza anefa ianao raha tsy mahadiso e? Zetra, miresaka aminay nga ialahy izany e? Hein? Izany ve tompoko? Koa izany ireny fanandramako ireny dia ho tonga amiko izany zavatra lazainao izany e? Ka afaka mifehy izay tiako hofehezina aho. Mifohaza ialahy mba hahita ny zavatra hitako e. Aza miteny mafy a. Fa ahoana ity e? Jereo ialahy. Jereo sitra fa miteny irery na miresaka amin'ny tsy haiko e. Sao dia mba lasa adala ry ity adala izany e? Ohatran'ny romotra be anie ny adala izany e. Iza? Iza? Iza no miatahotra? Maninona lahy ry sitra? Avia le tsy tazomy ny adala ry Haja fa manofy ratsy le ty a. Ao torahako amin'ity rano ity tonga saina e. Inona lahy? Zay. Zay fa tonga saina. Fa naninona ny lemalisany e? Nanonofy ratsy ialahy. Sa ahoana fa tena tsy azonay e? Mampanahy ihany ny fihetsik'ialahy sy ny fitenin'ilahy teo a. Fa inona no nataoko e? Marary tokoa ve ialahy ity ry Sitra? Tsy tadidin'ilahy mihitsy ve ny zavatra nataon'ilahy teo? Fa niresaka tamin'iza izany ilahy teo e? Aa, tsy niresaka tamin'iza na tamin'iza izany aho ka. Fa za tondrahan'ny lisan'ny rano io vao taitra. Natory be aho. Tsy nanonofy mihitsy. Tsy nanonofy aho ka hoe niresaka tamin'iza. Mifampijery fotsiny izy roalahy. Ary ohatran'ny matahotra hafahafa izany izy ireo an. Fa naninona tokoa moa za izany teo e? Naninona ny leman-dry zalahy ny rano? Tsy maninona tokoa ialahy ry Setra sa hanatona mpitsabo any ampovoan-tanàna isika dieny mbola maraina be ny andro a? Efa hoe tsy maninona aho. Ialahy koa ve tsy mino an'ahy mihitsy e? Ka inona fotsiny ary izany ny anton'ireny fihetsik'ialahy ireny e? Sa mampatahotra anay fotsiny lahy? Aa. Tsy haiko hoe handohalika eto anatrehanareo mitsam mihitsy ve aho vao hino ahy lisany e? Tsisy zavatra tadidiko anie izay zavatra notantarain'i lisany e! Tena marina izany ry zalahy fa tsy mandainga aho. Ok ary e! Mety hoe nanonofy niresaka tamin'ny olona ialahy fa tsy tadidin'lah ilay izy a! Eh! Mba tsy eritreretana zavatra hafa aloha dia ndeha izay no andraisantsika azy e! Eh, ka ahoana? Hiaraka aminay amin'izay izany lah sa mbola hijanona hampiresaka an'i Soa ao ambony ao? Adinon'i Haja angaha? Bebe mihitsy ange no nilaza omaly fa entintsika i Soa androany e! Aa, dia izaho irery ve no hijanona ato raha izany? Aa, aleo ry zalahy miaraka aminareo mba hinoanareo fa tsy marary aho. Efa vonona tsara daholo ve nareo e? Efa reto daholo ny fitaovana rehetra ilainay sy ilaintsika e! Ay! Dia samia ary mandray amin'ireto entana ireto nareo tovolahy ireo. Tsy mody atoandro mantsy tsika androany fa any an-tsaha sy any amin'izay toerana tianareo aleha no sakafo. Dia inona izany no hohanintsika any ry bebe a? Ah, misy fotsimbary ao ah. Dia ireo henan'akoho efa nandrahoiko maraina be ireo. Ireo entana asaiko entinareo ireo ange izany e! Taovan'ireny nataontsika loka maraina teo ireny. Sady vaditra koa matavy tsara no ao ah! Ah, mahafinaritra kosa izany fialan-tsasatra izany an! Eh! Ndao amin'izay ary andeha raha tsy misy zavatra alaina intsony e! Hidio tsara io trano io ry Soa a! Dia ary atsimo cad ery izay no miandry an-dry a! Tonga dia afaka mandeha nareo telo mianaka e! Mbola misy zavatra kely alaiko izay. Dia mandeha izao ny fampijerena isan-tsambo io. Tandremo fotsiny sao dia adino anjara hitan'lah io rehefa mandeha elah e! Hay! Nareo reto koa rankizy raha hifanala a! Ataony setrina koa izay soky lemaina io ka! Ireny mifanalanala ireny mihitsy ange ry bebe no tena tsy ifankafozanay telolahy e! mahavariana azy taty iny tsy mbola nifanena tamiko ihany e. Ohatran'ny midobodoboka hafahafa ny foko vao nandingana an'ity tanàna ity ny tongotro. Ohatry hoe fa goaika inona koa ity mitonantonana eo an-tendrom-bavahady ity. Goaika tokana. Hum. Sao dia sanatria nisy zavatra nahazo azy tahaza tato. Ndraso hoe e. Io ary fa misokasoka fotsiny varavarambe. Mbola reto daholo koa ny entan-dry zareo. Le entina any an-tsaha. Ohatray, toavina, fa misy inona e? Loza, loza no hitako tany. Fa misy inona anako ô? Aza mampitaintaina ahy re ianao e. Ndao hody haingana aloha tsika e. Ajanony, ajanony eto ireto entana ireto sa... Tsisy nandre intsony ny fanontaniako fa nirifatra sahalan'ny soavaly tapaka f'izy mianaka. Fa maninona re reto izy ry Toavina sy Hajo ô? Maninona? Ah, samy tsy misy mahafantatra tsika izao ry bebe a. Zao aho vao nahita olona mihinjitsinjitra sy miaka-boamaso tahaka an'izao. Aleo ihany aloha tazominay roalahy toy izao izy fa ho hita eo ihany izay tohiny. Ny loza koa anie dia tsisy mampijanona an'ilay fihinjiran-dry zareo mihitsy ny fihetsika ataon'ny olona rehefa sendra misy olona voany ohatr'izao e. O reto a, zaza mitondra vohoka ange io mitsikasikasina amin'ny tany io e. Dia inona ry reto no atao a, inona? Zay ka, zay kosa fa niara-nijanona ry zareo. Dia inona izany ny atao manaraka? Soa! Soa! Tsy maninona ve ndry retsy e? Ohatran'ny tsy mbola tonga saina tsara ange izany ry bebe e. Ka akao rano re ry anakisany azafady indrindra ô. Haingana re e! Setra, setra, ao tsara ve lah zany e? Fa ahoana e? Reto aloha le rano e. Zinga roa mihitsy reto. Ampisotro ny lahy soa fa za mikarakara ny setra. Ao, ao letsy e. Sotroy aloha ity rano ity ry setra. Sotroy letsy fa aza mihivingivina eo lah. Mahasoa an'lah ty, ao. Bebe. Toavina. Haja. Velona ihany ny zanako ry reto a. Velona ny zanako. Soa tsy maninona ry. Fa tokony haninona ary bebe? Ay, malemilemy be ny vatako manontolo. Ay. Fa nisy inona teto ry izy dahy? Soa. Mialohan'ny handehanantsika dia tsara aloha raha mamerina kely an'ilay fomba tsika Soa. Araka ireny efa notantaraiko taminao ireny e. Tombontsoa maro ange no azontsika raha arahantsika tsara izay voalazan'io boky io e. Ka sao dia ela be ka mahalasa saina an-dry zareo ka. Eh, ezahantsika vitaina ao anatin'ny fotoana fohy ka. Fa mampino tokoa ve izany hoe azo averina ho toy ny tsy manan-kilema ireto tanako sy tongotra kilemaina ireto raha manaraka an'io boky io isika? Ohatray. Dia boky inona marina moa io e? Ito no atao hoe boky tsiambaratelon'ny fiainana e! Olona vitsy eto an-tany ho'a no manana an'ity. Dia ireo mpanankarena rehetra maneran-tany sy ireo mpanao fahagagana ikoizana ireo. An! Afaka manafotsy ny mainty ito. Ka izay Clémenceau io koa ve dia tsy ho vita ny hanasitrana azy e? Araka ireny efa nolazaiko an'i Soa ireny. Ndao ary hoe andramana raha marina tokoa. Izao ary. Ohatran'ny mahazatra ireny an. Ohatran'ireny efa nolazaiko anao ireny. Dia io efitra kely io an no iasantsika. Ka ndao ary hiditra amin'izay fa zara aza tsy misy olona aoko. Efa nataoko akaiky amin'ilay mora raisina ireto fitaovana ireto ka ho vita vetivety ity fampiharana manaraka ity. Ka mifanitsy tsara amin'ireo fitaratra ireo e. Tsy misy zavatra tokony ataoko ve? Aa, mipetraka fotsiny Soa. Za ihany no manao ny zavatra rehetra. Tandremo sao matahotra eo ianao ry Soa a. Zay. Zay. Ay. Indro manarokaloka ato anaty haizina ireto. Mihovitrovitra be setra. Ohatran'ny hoe mitsingevana izany ny fihevitro ny tenako sady tahaka ny manonofinofy. Feon'ny biby inona izany? Natao aty amiko daholo ilay aloka be dia be tsy fantatra hoe alok'inona sa alok'inona. Zay vao tadidiko. Inona ry Soa? Tsia, tsia, tsy nisy niniana ka. Angaha moa misy fadifady aty ry bebe? Hum, tsy nisy niteny an'izany ny ray aman-dreninao, ary tsy mbola nisy zavatra nahazo anay teto raha hoe nisy fady tsy voatandrinay. Dia mahagaga izao zavatra izao ka. Eny hoa! Izao dia samy matory be tsy marezy ambonin'ny tany ry zareo. Jereo ity Soa. Ary ohatran'izao koa ny torimason'i Setra ao ambany ao. Ah! Ary sao dia mba nisy olona namono ary ry zareo e? Angaha moa misy olona manao an'izany aty e? Amin'ny maha trano mitokana azy dia tsy mampaninona ny mpisompatra ny manararaotrako. Sompatr'olona koa nge no nahabevoka an'i Soa io e! Zany an? Mba tantarao ery bebe e! Zao e! Fahazarako ny manajanona azy irery ato an-trano rehefa any an-tsaha. Indray andro anefa, araka ny fitantarany, dia nisy olona niditra an-keriny fotsiny tato an-trano. Efa tonga teo am-pidirana an'ito varavarana andriny ito ny lehilahy iray mamin-java-mahadomelina avy any amin'izay nalehany tany. Ary tonga dia, eny e, fantatrao ny tohiny anaka. Sao mba olona efa mahalala ny fijanonan'i Soa ato kosa izany e? Tena hoe tsy bikan'olona avy ety mihitsy hoy Soa fa tandrenivohitra. Ehe, variana teto tsika fa andeha hijery ny sakafontsika hariva aloha anaka ô. Natolotry ny Tapa-porohana Production ho anao teo. Boky mampidi-doza. Tantara mitohy nosoratan'i Bombo Navarongy. Novelomin'i Meva, Christophe Rabearimanana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Nirina sy Vy Randrianatoandro. Nandray feo i Roda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika i Harinaivo. Nanatontosa Tapa-porohana. Mbola hitohy.